Ry havana, ho ampitomboina ao aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tombontsika. Amen. Andeha hiaraka hivavaka mandrakariva isika. Amin'izao andro vaovao, maraina vaovao menao anay izao ry Tompo Rainay izay any an-danitra ao, dia misaotra indrindra satria novelominao indray izahay. Nofoazonao Tompo, natory tahaka ny maty izahay, nefa dia nomenao indray aina vaovao. Misaotra indrindra Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Anio mikasika ny lohahevitra hoe an'ny tompony fahefana ry havana dia ny mikasika ny Jesoa ilay mpiandry tsara. Voalaza ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona 10 no andeha ho jerentsika fohy. Miharihary eto fa fiaraha-miasan'ny Ray sy Jesoa Kristy mahatanteraka ny maha-mpiandry tsara azy. Ary iray amin'izay mampiavaka an'i Jesoa ny voalaza eto amin'ny Jaona 10, ny 9:20, vakiana amin'ny anaran'i Jesoa hoe tsy misy mahay manaisotra ny aiko amiko, fa ny tenako ihany no manolotra azy. Mana fahefana hanolotra azy aho, ary mana fahefana haka azy indray. Amen. Na dia teo aza ireo jiosy niorakoraka hoe aoka ombona amin'ny hazo fijaliana izy, dia manam-pahefana feno ny amin'ny ainy i Jesoa. Hitantsika tsara ny tantara tamin'izany. Natolony ny ainy noho ny fitiavan'ny ondriny mba ho voavonjy izy ireo. Jaona 10:17-20. Ary nalainy indray izany mba hahazahoany ny fiainana mandrakizay amin'ny maha-ondry ilay mpiandry tsara azy. Ry havako, eny fa niara-ny fahefan'ny tany Jesoa ka maty nofatsihana teo amin'ny hazo fijaliana izy. Maty 3 andro izy. Nefa dia manana fahefana izy ka dia velona indray. Izany no nahatanteran'i Jesoa ny asa-pamonjena, koa dia ho azy irery ny voninahitra. Ny olombelona na iza dia tsy manam-pahefana ny amin'ny ainy. Rehefa tonga ny fetra na mahantra na mpanankarena, mpanefoefo sy ny sisa dia tsy maintsy mandeha. Maty ny tiana ambarany amin'izany. Fa hitantsika eto kosa anefa ny Maha-Andriamanitra an'i Jesoa manam-pahefana ny amin'ny ainy izy. Koa dia zava-dehibe amintsika amin'ity anio ity ry havana, ny miara-mahatsiaro indray fa ny ain'i Jesoa dia natolony ho ahy, natolony ho anao, natolony antsika rehetra mba hananantsika koa famonjena sy fiainana mandrakizay. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Mivavaka isika. Misaotra anao izahay Tompo fa ny fiainanao iray manontolo, na dia teo aza ny atao hoe fahefan'ny tany, dia tsy nahasakana ny fahefanao izany ny amin'ny ainao Tompo. Koa izahay taranaka mifandimby izao koa, izay nandova famonjena tamin'ny batisa ary indrindra ny fanoloranay ny fiainanay ho anao, dia inganay hiombi-piainana aminao ilay mandrakizay izahay. Ka namaty azy eto amin'ity tany ity, dia mbola hanana kosa indray ny fiainana mandrakizay miaraka aminao Jesoa Kristy. Ampitomboy ary ny finoanay sy ny fahatokianay anao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ary irariana kosa ry havana ny fiadanan'i Jesoa hanapaka ao am-ponao, hanapaka ao am-pontsika rehetra hatramin'izao mandrakizay. Amen.